have 21 ans. Azafady koa frère, toerana aiza mataonao sary ty? Eo amin'ny fibasomy eo io, tao nividianako fitaovana, nananganako tranoko, vita tsara tranoko io ao. Milamina zazo, satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana nilaina tamin'izany. Hitako tao amin'ny fibasomy matao aby izy tiaby. Quincaillerie Fibasomy Majunga Bay, profitez de son service de qualité. Un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27. Farany volana Jolay 20 sy 20 fa raika amin'ny 30 ny volana Jolay fa litafaraka amintsika indray amin'ity antoandro ity miarabantsika rehetra izay manaraka ny radio telenakay amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao miaraba manokana ihany koa an'ireo mpinosolamo rehetra maneran-tany ny mpinosolamo izay mankalaza ny fety Id be amin'ity zoma ity mirarosoa ho an'ireo mpinosolamo rehetra eto Mahajanga ary anao fety sambatra ihany koa amin'ny fetrehana an'izay fa vaovao eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana izay no entsika isantarana ny fotoana amin'ity antoandro ity tompoko lasy tompoko vavy miarabantsika rehetra manaraka ny RTN ary misy ihany koa ny vahiny izay horaisintsika rehefa avy eo amin'izao fotoana fampalalam-baovao izao Zay pejiny tsy fandriam-pahalemana izay nisy ny vaovao nampalahelo izay nitranga teny amin'ny fokontany ny Ambohimandamina iny omaly. Zazavavy kely iray no nisy namono tao amin'ny fokontany ny Ambohimandamina. Hitafaty ity ankizy vavikely ity izay somary naontsany maro ny fahitanan'izao zava-nitranga izao ary nanaitrany maro ihany koa ny zava-misy mipetraka ny fanontaniana hoe Inona ny antony ny namonoana ity zaza vavikely ity. Krepera Andrianjafy ny teny an-toerana mitatitra ny vaovao. Maty novonoana tamin'ny fomba feno abibiana I Adriana Kely zaza vavy 7 taona. Omaly tokony tamin'ny valora maraina ny reniny niala tao an-trano ny azo ny tsenany Mahabibo. Taoriana ny fiverenany avy any dia niantsoantso ny tadiny zanany ilay renim-pianakaviana saingy tsy hita teo amin'ny manodidina I Adriana Kely. Rehefa valaka ny tady ilay zanany vavy ity renim-pianakaviana ity nampilaza tamin'ny fianakaviana avy hatrany tamin'ny alalan'ny antso an-tarobia nanomboka teo ny fikarohana ny Adriana Kely nisy mihitsy ny alohaloha nataony fianakaviana tamin'ny manodidina tany amin'ny fokontany rehetra tany tokony tamin'ny folora maraina ontsany ain'ireo fianakaviana rehetra nahita fa nodimandry ary naleviny tamin'ny toerana iray tamin'ny fokontany Ambohimandamina faritra faharoa I Adriana Kely nisy natsikaritra ihany nefa ilay olon-dratsy nanatanteraka izao vonolona mahatsiravina izao saingy tafapiritsaka izy ary iny rehefa niverina ilay olona natsikaritra azy no natsikaritra sy nahita ny tongotry Adriana Kely nilevina tamin'ny toerina iray tamin'ny faritra faharoa ao Ambohimandamina io ity farany rehefa avy eo no nampilaza tamin'ny fianakaviana tonga nijerin'ny zavanisy avy eo ny fianakaviana iray manontolo Thank you.
tonga teto ihany koa avy eo ny avy eo nivo ny BMAS izay nanamarika fa nomena prison ary nampijaliana I Adriana Kely. Raha nivolaza ny fianakaviana ihany koa nampisotroana lombiro ity zazavavy ity talohany indaosy ny fahafatesany. Fianakaviana tsy dia misy olana loatra eo anivo ny fiarahamonina ny fianakaviana I Adriana Kely raha nambara ny dadabeny ny reniny lahateo nilaza fa tsy misy olana voataona iray izy ireo no nipetraka tamin'ny fokontany tsararano ambany ny reny ilay zazavavy moa miasa any an-dranomasina miasa amin'ny sambo natsondro amin'ny telefona ta zany mbô tsy mipody fa natsondro amin'ny telefona dia niezaka nitady foana zany za dia reraka nitady za zao va niantso fianakaviako etsy hita io zaza tsy mpisoma lavitra io anaty lakora misy telo mianadary eo ao zanako zao indraika iny ihany tamin'ny mamaraina izy io dia mama no miasa agny dia izy mpanaona varikalika efa misy zokiny telo mahay mampisakafo dia ay makevin'ny tamin'ny folo teo dia nanontanianay ilay zokiny hoe iza nytonana teo nanonona agnaran'olo izy iahy mambola ety ambo mandaminy ety dia lefa naheno an'la telefona zahay dia lasa zahay nandeha andasika andeha milalata amin'ny inonane foato atsika lalasika izy zany fa mbola sy hitatrasy zay vao matana voitivoity mbola efa mpitadiavana telefonin'ny reniny dia lefa eo amin'izay zany lasagna zahay tonga iroa amin'ny tany misy Josef Alfred roa nisy olo nyvarotra koba fa nena ino matadiavinare misy zaza maty ao zaza lasa vavavy tonga dia efa nivilina agnagny zahay le fa avy teo zay mbola visivisy le olo dia le tagnany parti ilan'ny tagnany sy ny tongotry ny fosiny zany hita fa le lohany mbola misitrika agnaty fotakagny dia saiky foako forcemaky dia sy nomen'le polisy hoe azakasina efa ndraso be mahasy ka ohatraohatra n'izay dia niteny koa iaho nahitan'io le rangahy nandeha zangoany zaho izy andeha zangoany dia efa nena aminahy izy ozy tonga dia nivandravandra izy ozy dia nlefa agnino atyanao agnino atyanao zay reva koa izy nagnanto passage forcé izy ozy nlefa nahy na rahiko moko ozy na rahiko zaho ozy mbola sy nahafantatry zavatra anatany tao mpangalatra sambory io fa raha sy raha namboarina io matoy izy milefa io sitratroko mba izy ozy olo matanjaka be zay izy ozy niverigna amin'izay ah zay revako ozy fa eo rahay mbola sitotitra aby ozy le ilan'le tagnana igny fa lerano fototry nasitriko ny taloha ohatraohatra an'izay ny zavatra ny sepasse danivininy foana izy fa sisy naratra na momba ny mahavehivavy anazy zazavavy zao ny sisy naratra avy atrany dia noentina eto amin'ny trano fonena ny dadabeny sy ny renibeny ny nofo mangatsika ny Adriana Kely eto amin'ny fokontany Ambohimandamina vorolanina teto ny mponina Ambohimandamina indrindra fa nifatitra misy azy ireo sy ny ankizy zay miara-milalao amin'ny Adriana Kely efa mandeha moa ny fikaroha nataony mpitandro ny filaminana amin'izao vonolona mahatsiravina eto mahajanga izao eto izahay ekipa mpiara-miasa rehetra eto amin'ny radio tele anakay izay atari ny andriamatoa dadi dia maneho fiaraha-miory amin'ny fianakaviany Adriana Kely tamin'ny ny fahalasahany ankizy vavikely izay nisy namono teny amin'ny fokontany Ambohimandamina iny miaraory amin'ny fianakaviana ny ekipa ny radio tele anakay izay tariny andriamatoa dadi ary mirary fiononana feno ho azy ireo ihany koa fa eo amin'ny pejy ny fahasalamana no ndeha noho izantsika avy atrany ny fotoany fampahalalam-baovao tompoko lasy tompoko vavy manoloana ny resabe izay mandeha to mahajanga amin'izao fotoana izao ny vaovao ihany koa izay mivoaka angazety mivoaka amin'ny alalan'ny haino aman-jery sahala amin'izao fa betsaka ireo mpiasa ny haino aman-jery fa indrindra ny mpanao gazety izay voan'ilay aretina COVID-19 eto mahajanga nisy ny fanazavana izay nomena ho any eto amin'ny radio telenaka manokana manoloana an'izay zava-misy izay ny tsara ho fantatra aloha dia mizotra araka ny tokony ho izy
ni asa miaraka amin'ireo mpanjifa rehetra eto amin'ny tia radio telenakahy ity ny mpiasa manodina ny orinasa antsakany sandavany ny mpanjifa ihany koa tsy tokony hoisy ny fisalasalana amin'ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny radio telenakahy satria izay ny resaka mandeha eto mahajanga fa betsaka ny mpiasa ny hainao manjery fa indrindra ny mpanao gazety izay voany izany aretina COVID-19 izany manoloana an'io zava-misy io misy ny tsara ho fantatra avy amin'ny radio telenakahy. Tonga isondray ato anatin'ny fandaharana karakory maraindraina karakory e mifoaza amin'izay fa efa lera e avy eto koa izay androany amohantsika amin'n'ity zoma fa raika amin'ny 30 ny volana jolay zoma fa tsy miverina koa ty satria ty zoma ny any ty zoma farany amin'ity volana jolay ity. Salama tsara avokoa ny mpiasa rehetra eto amin'ny radio telenakahy mahajanga na ny mpanao gazety na ny teknisianina eny fa hatramin'ireo mpanentana eo amin'ny onjam-peo azy tsy araka ny vaovao nely teto amintsika makasika ny fisian'ireo mpiasa ny hainao manjery izay nahitana ny soritra aretina coronavirus. Atreto aloha izany dia isaorana ilay nahary a satria na dia misy aza izay hoe resadresaka sy ny momban'izay hoe coronavirus izay a dia mbola mandeha tsara aloha izany ny asa ato ary dia tena marina fa dia salama tsara avokoa izay rehetra miasa ato amin'ny RTN raha hitantsika mandeha amin'ny fahitalavitra ireny dia tena hoe manaja tanteraka ny geste barrière izay a manaja ihany koa ireo fepetra rehetra izay efa napetraky ny fanjakana indrindra ny tompona andraikitra ato aminay ny tale dia tena entitra dia entitra tokoa eo amin'izay resaka hoe fanajanana izay atreto aloha izany isaoran'ireo mpiara-miasa satria dia samy manaraka n'izay fitsipika rehetrarehetra izay raha izao hitantsika izao a na dia eo amin'ny plateau izay na eto ampiasana azy izay a dia manao an'izay hoe masika izay mampiasa ny gantan mampiasa ny gel désinfectant salama tsara avokoa aloha izay e. Isaorana moa izany ny tale generaly a satria dia tena entitra dia entitra ary tena mandray andraikitra izy ho an'ny atsika moa izao hitantsika hoe efa ny fotoana ny ririnina betsaka ireo aretina izay mifangaro ny tazo ny sery ny arerana fa dia zavatra tsapanay a mpiasa ny RTN eto revo misy moa izany izay hoe somary reradreraka na voatsisalama dia tonga dia efa ny lehibe mihitsy no mandray an'izay an-tanana hoe aleoaloha mijanona mihitsy ianao a maka repo tsara mandeha amin'ny dokotera arahana maso tsara mihitsiny izany e satria araka izay tanjona izay moa hoe arovo ny tenanao arivo ny mandidina anao a dia isaorana ny lehibe fa dia tena mandray andraikitra amin'izay hoe fampiarana n'izay fisipika sy ny lalàna izay. Eto dia manoloana ny resabe eto mahajanga mikasika ny valanaretina coronavirus indrindra fa ny mpiserasera ny sehatry ny serasera ny mpanao gazety ny marimarina kokoa rary ny loatra raha miahiahy ianareo vahoaka hoe izy amin'ireny ny voa izy amin'ireo ny voa mpiasan'iza satria namanareo loatra mpiserasera miaraka aminareo loatra mpiantsehatra any anaty fokontany any ny mpanao gazety ka ho an'ny radio telenaka manokana dia mitondra fanazavana fohifohy izay rehetra ny ekipa ato amin'ny mpiasa rehetra sy ny fampalalam-baovao zany fa dia milaza aminareo zay fa salama tena salama ny ekipa rehetra famokaram-baovao zany hoe ny mpanao gazety rehetra ato amin'ny radio terenaka mety gaga anareo a mety ohatra hoe tsy mahita kely an'ny Juillet nanao namitahiraka any Soalala miaraka amin'ny solombavam-bahoaka any Soalala sao dia gaga anareo elaela tsita donc ngamba mety izany lanin'ny Soalala izy mamitahiraka miaraka amin'ny solombavam-bahoaka ankoatra izay hitanareo daholy za nise Judith Rakotovao sitraka Aldorakotoarilala ngamba nitazantsika jiaby miasa donc mazava ho azy fa raha atao amin'ny radio telenaka zany ny mpanao gazety indrindraindrindra zay ny ely tamin'ny hainao manjery ny ely tamin'ny gazety fa dia salama soamantsara manamafy kely zahay fa dia mafimafy a sy ty somary mafimafy fo antsika rehetra satria napetraka ny zesta barriera rehetra ato na ny mpiasa io na ianareo mivezivezy aty amin'ny orinasa raha mahatsapan'izany ary vao miditra anareo raha maromaro dia ny ray aminareo ihany no afaka miditra ato ary ny ray io dia tsy maintsy manasa tanana amin'ny alalan'ny gel désinfectant izay efa napetraka eo amin'ny vavahady. Ankoatr'izay a entitra ihany koa ny kômersial na ny mpikirakira ny lafiny arabatra amin'ny teny amintsika kisakisakely ilanelana remetatra ary mazava azy fa mametraka ny kasibosy isaorana nefa ilay nahary eo anatrehan'izay rehetra izay fa dia mbola milomana ao anatin'ny fahasalamana ny ekipa rehetra ny ampitso a tsy fatatsika ny ampitso tsika rehetra mahalalan'izany fa dia mbola salama
atreto ka dia manasatra ny fiaramiasa amin'ny avahoaka ny Mahajanga ny ekipa rehetra atao amin'ny radio telenaka ka dia mirary antsika rehetra ilomana ao anatin'izay fahasalamana izay manoloana ny aretina mandoza manerany tany ity. Hatramin'ny fotoana nisian'ity aretina coronavirus ity teto Mahajanga, nandray andraikitra avy hatrany ny tomponandraikitra voalohany eto amin'ny radio telenakay amin'ny fanajana sy ny fanarana ireo geste barriere rehetra afana miaro tena amin'ny aretina coronavirus. Ao anatin'izany ny fanajana ny elanelana ray metatra, ny fanaovana gel, anadiovana ny tanana na ho an'ny mpiasa na ho an'ireo olona manana raharaha eto amin'ny radio telenakay. Misy ihany koa ny fandaminana manokana atao amin'ny mpiasa rehetra eto amin'ny radio telenakay. Ya, manoloana le valana aretina coronavirus moa zany dia misy le resaka hoe misy mpanao gazety fosiny ohatran'izany a. Ny ato amin'ny RTN manana fomba fiasa izay namboarina vao nisy ho aretina coronavirus ihany dia anisan'izany ny faninana ny fotoam-piasan'ny mpiasa tsirairay avy. Izany hoe raha tokony miasa isan'andro isan'andro ny ankizy a dia lasa mifandimby miasa izy zao satria trano moa kelikely a dia mba hiarovana ihany koa eo amin'ny farirana be loatra dia mifandimby ny miasa. Hatramin'izao tsy mbola nisy ankizy voalaza fa voan'ny coronavirus zany eto amin'ny RTN ary isaorana an'Andriamanitra izay mipetraka ny geste barriere rehetrarehetra, izany hoe vao miditra ianao dia tsy maintsy manasa tanana, mipetraka ny elanelana ray metatra ary tsy mahazo miara-miditra ao anatina toerana anankiray na ny mpiasa na ny mpanjifa izay tonga manao antondraharaha ato amin'ny RTN. Ireny fepetra rehetrarehetra ireny a dia natao mba hiarovana ny mpiasa, ny mpiara-miasa rehetrarehetra, fa hiarovana ihany koa anareo mpanjifako dia manome toky anareo izahay hoe miezaka izahay a, io moa sanatrindra tsy afaka retina izany tsy hita maso a, fa raha ny fihetsika rehetrarehetra ny lalàna rehetrarehetra napetraka dia azo lazaina fa miaro ny tsirairay avy amin'izany aretina izany a no tanjona. Ho anareo izay mifanerasera amin'ireny mpanao gazety ireny a, ampitsahivo azy izy koa efa mahatsapa foana ampitsahivo ilay ray metatra elanelana. Tsy misy afa-tsy ho fanajantsika an'ireny le geste barriere ireny ihany no afahantsika miady amin'ity satria iny efa resako foana izay hoe tsika tsy maintsy misy activité ataontsika foana, tsy maintsy misy raharaha ataontsika foana, fa ny tsy mpitiny rora, ny tsy dinany tanantsika avy mandray vola, avy mandray taratasy any anaty vava sy orona izay no tena angezabe. Ary azadiny ilay fanadiadiana vaovao hoe misy an'ilay virus afaka ilay coronavirus dia afaka mifindra amin'ny alalan-drivotra raha ohatra ka efitra mihiboka no misy olona anankiray a voan'ilay coronavirus dia izay mila rovana hoe aza miditra anatina efitra any mihiboka zany a, apetrao foana ilay ray metatra dia mizaha foana, tsy fandray be, izany hoe tsy fampetapetaka be amin'ny olona izay fanerasera amintsika. Izay angamba no fanazavana kely sy fitaritsaina ho antsika rehetra izay manaraka ny televiziona amin'izao fotoana izao hoe ny ato aminay hatramin'izao a dia mbola tsy nisy ka positifa na coronavirus izany. Raha tsy salama kely ny olombelona mety salama daholo, fa rehefa makany ampitsapa dia tsy mbola nisy nampanaova mpitsapo test aloha voalohany indrindra, atao tsy hampanaova mpitsapo test izy dia satria tsy ilay sorotra retina zany no hitany aminy a, izay aloha voalohany a. Dia ny faharoa misy ireo lalàna isan-karazany izay apetraka anay a mba hahatonga ny ankizy tsy ho reraka be eo amin'ny asa kanefa ihany koa hiarovana amin'ny mpiara-miasa aminy. Misokatra toy ny andavanandro ihany ny radio telenakay eto Mahajanga amin'ny fandraisana ny rehetra izay manana ny raharaha ilana ny haino aman-jery. Tsara marina ao anatin'izany fa ajaina tanteraka ny geste barrière eto amin'ny radio telenakay na ireo mpanao gazety izay midina manao ny asa any amin'ny toerana rehetra any. Misy ny vahiny izay raisintsika amin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay izao. Vahiny avy amin'ny sampandraraparitry ny mponina izany ho antsika eto Boeny, eto indrindra ny tale eo anivon'izany sampandraraha izany. Ramatoa Rakotobe Ivona Lucien izay ato ankavanako ato, eo ihany koa ramatoa Saoly Arisoa Roland
izy no filohan'ny fikambanana KBOITM eto Mahajanga na ny komitim-behivavy ny Valomars. Miarapa tompoko. Salama tompoko, miarabanao. Mankalaza an'le andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana isika amin'ity daty faraika amin'ny 30 ny volana Jolay ity. Tsy de misy loatra ny hetsika hoe fankalazana fa nazanona zany nefa misy ny tsara ho fantatry ny vahoaka ny Mahajanga ihany koa. Misy fifaninanana zay atao amin'izay fankalazana ny andro afrikana, fankalazana ny andro ny iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana izay. Omenanao taliany fitenenana anazava aloha mikasika ny zava-misy io a, dia rehefa avy eo mandray fitenena ihany koa ny filohan'ny komitim-behivavin'ny Valomars. Faly miarabantsika ny atokantrano manaraka izao vaovao izao, miarabanao. Kanefa fantatsika dia ny faraika amin'ny 30 ny volana Jolay dia natao natokana moa izany ho an'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana izany. Madagasikara moa izany anisany anatin'ny pays africain dia izay no mankalaza izay izany tsika androany. Araka ny efa fantatsika hoe anatin'ny amin'ny ara-pahasalamana dia tsisy hetsika aloha izany natao. Kanefany a misy ny lohahevitra ny raisintsika aloha voalohany dia ilay hoe vehivavy a mizaka tena antoka ny fampandrosoana. Misy dikany lehibe izay satria hoe ny vehivavy a natao maro moa izany tsika eto aloha ny vehivavy ny akamaroan'ny vivin'ny olona dia ny mponina izany dia ny vehivavy. Ka ny vehivavy mila mandray andraikitra amin'izay hoe fampandrosoana ny faritra misy anazy izay. Ka raha nisy ity andro an'io ity dia tsy nataon'ny ministera mponina, tsy nataon'ny fiveny faritra mponina hoe andeha ho azy ihany na dia eo ny amena fahasalamana, eo ny fahasairanana amin'izao vaondrana aretina izao. Dia misy ny fikambana amin'ny vehivavy ihany izay manana an'izay hoe fahalalana, manana an'izay haitao izay. Amin'ireo sehatra anankitelo moa izany resana eto dia ny sehatra ny asatanana ny eo a, eo ny fiompiana, fambolena ary njona, ary eo koa ny sehatra ny fanodinam-bokatra. Tamin'ity izany dia nisy ilay fifaninanana izay hoe meilleur produit ahafahan'ireo fikambana am'vehivavy ireo maneho izany ilay vokatra tsara izay nataon'zareo. Misy an'izay le sehatra anankiteny tenenina eo a dia izay no hitarihana an'ireo fikambana am'vehivavy ireo izany mba andray anjara amin'ilay fifaninanana izay ataony ministeran'ny mponina moa. Ity fihinananana ity izany tsy hoe fananana eto fotsiny a fa national mihitsiny, ka ny faritra 20 no andray anjara amin'izany. Araka ny tenenina teo a dia ny fikambana am'vehivavy no mandray anjara. Dia efa voalaza ihany fa ny fikambana am'vehivavy manana resepise izay izany no voalohany a no ilaina. Fikambana am'vehivavy manana resepise a dia amin'ilay sehatra anankitelo, ny sehatra voalohany ilay nyresana teo hoe fambolena, fiompiana, jono. Dia ny sehatra faharoa ilay asa tanana artisanat moa izany. Dia ny sehatra fahatelo a ilay fanodinam-bokatra na hoe transformation agroalimentaire. Ireny izany a izay fikambanana izay misehatra amin'ireo a no afaka mandray anjara. Ka izany zavatra izany ho anisan'ilay hoe ahafahan'ny fikambanana vehivavy koa mampandroso an'ilay faritra misy anazy. Mety amin'izao fahasairanana izao mandalo krizy moa tsika dia efa eritreretina sahady hoe ahoana no ahafahana manampy an'ireny fikambanana ireny a aorianan'izao valana aretina izao. Ka amin'ny alalan'ny AGR moa ny efa fanampiana ataon'ny ministera mponina ihany ny fikambanana vehivavy. Dia izay no antony nataovana an'izao hoe fifaninanana, asiana fifaninanana, tsy avela mandehandeha fotsiny a, tsy nandalo fotsiny a izao andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana izay. Izay moa ny tanjona ny andro ohatran'izao hoe mba ampampirisiana ny vehivavy, vehivavy afrikana indrindraindrindra. Matetika hoe anatin'ny trano foana izy tsy mitondra an'ilay hoe fanampiana amin'ny natao izany hoe tsy hitady vola nefany itsika manana vehivavy manana an'izay fahalalana izay a. Ka anisany izay no anton'ny izao andro anio izao hoe aleo ireny fikambanana ireny a ho atosika, ho ampiana mba tsy ho latsaka katerena loatra tsika aorianan'izao krizy izao a. Ka izay no anentanana an'zareo satria manana andraikitra ny vehivavy eo amin'ny fampandrosoana izay faritra misy azy izay. Andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana ny 30 Jolay, tsara ihany ny hafantarantsika an'izay. Eto indrindra ramatoa Saholy Arsoa Roland
na Madame Saouli. Izy no filohan'ny komitim-behivavy ny 8 marsa na ny kabeotema eto Mahajanga vao lany vao tsela izay nandritra ny fifidianana izay natao teto Mahajanga. Misy ny afatra moa avy aminao manoloana ny tian'ny iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana ity tafiditra anatin'izay isika eto Mahajanga. Misy ny teny ho an'ireo fikambanam-behivavy rehetra ato anatin'ny faritra iboany. Ie, misaotra besaka nomen'ny fitenenana anise. Mahandro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana zay dia faly ao miarahabantsika vehivavy rehetra eto amin'ny faritra iboany. Amin'ny mahafety ny vehivavy azy zay dia afahako mampitantara aminareo hoe ahoana moa ny ahafahantsika manao mifampivoarana amin'izany andro ny vehivavy zany. Ny vehivavy moa hoe vehivavy mizaka tena antoko ny fampandrosoana zany amin'ny izy mizaka tena zany dia tokony asehontsika zany hoe ahoana moa zany vehivavy mizaka tena zany. Tsy voatery atsika hoe tsy maintsy misy namana foana vao afaka aleo tena ahafahantsika miatrika ny fiainatsika fa nefa tsika rery vatatenanao afaka manao zavatra rehefa misy ny firaisan-kenatsika mianakavy. Amin'ny andro iraisam-pirenena eto amin'izao moa dia tokony arahantsika rehetrarehetra ny fety izao andro izao nefa kosa moa noho ilay famehana ara-pahasalamana zany tsy afaka ny fety tsika mianakavy. Isan'ny taona angamba ny fantatrantsika fa ary mankalaza an'izany tsika ary maresaka dia maresaka tokoa nefa tamin'ity zany indrisy noho ny ty aretina tsy manjary ity dia lasa tsy nitanteraka zany ilay eritreritsika ho atao amin'izay fankalazana ny fetitsika zay. Ka manome toky anareo aho araka ny teniny talenteo raha matoa talenteo hoe tsy afaka manao tsy afaka mandray andrara zao nareo amin'izao faninanana atao zao raha tsy manana resepise. Kanefa ka zay ny ataoko taminareo hatramin'ny voalohany nanomboka tany amin'ny propagandako jusqu' amin'izao mbola tsy mitsahatra miteny aminareo hoe tsy maintsy karakaraina atao vita daholo resepisentsika mianakavy satria presque ny atsasa manilantsika dia tsy manana an'izay resepise izay. Ka nitanjana hoy aho taminareo teo ny laharam-pahamehako voalohany dia ny fahavitany izay resepisenareo izay atery ny resepise taratasinareo hanomanako an'izay ity ny numero azahoanareo anaka ho an'izay interesse tia fantatra hoe izay tia anatitra ny taratasinay any avy tany statutinay malakilaky 032 04 740 98. Dia tsika moa araka ny fanarana tokony tsy nanao age nefa noho ny hainareo ka mikabary zay ty tsisy raha manjaritra hatra ny ti aretina ty dia voatery ahemitra le agentsika ahemitra io mbola tsy fantatra fa miandry ny fanapaha-kevitra andreo ray aman-drentsika tanàna hoe vinatsika mba fa afaka amin'ny famorivory kely eo tsika vao manao an'le age aza matahotra anareo sady anareo mieritreritra hoe atsika ty fa tsy ndraharain'ny prezidanta tsy izay mihitsy fa amory anareo mihitsy aho ary mila anareo hatramin'ny farany mankasitraka to. Zoma raika amin'ny 30 Jolay izay andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana izay niafatra avy amin'ny tale eo anivony ity sampandraran'ny mponina eto Boeny ity. Kanefa fantatsika izay hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy afrikana manana vehivavy isika eto manana vehivavy mpandraraha manana fikambanam-behivavy izay manana an'izay fahalalana manokana izay manana an'ireo vehivavy izay manana ny mahay an'izay hoe asa tanana eo amin'ny setriny jony sy ilay fanodinam-bokatra ny resahana teo ka eto dia manentana aloha anareo fikambanam-behivavy ekena eto aloha prezidanta efa isaorana anazy amin'ilay hoe fampirisinantsika amin'ilay resepise satria izay tokoa moa no antony amin'ity concours ity fifaninanana mba hoe ho an'ireo fikambanana manana resepise aloha no jerena mba hahafahan'ny ministera mponina manampy azy ireo amin'ilay hoe activité génératrice de revenu ilay hoe idiram-bola moa izany izy ity. Ka eto dia manentana an'izay vehivavy rehetra fikambanana vehivavy rehetrarehetra manana resepise izay mba ho tonga ao amin'ny fobemparitra ny mponina ire mangarivotra anoratra anarana zany ary ao no afantarantsika ny antsipiriany izany hoe manazava amintsika ity moa zany no androano misokatra fa mandritra ny ray volana zany hoe amin'ny farany volana aogostra farany andrasanay ny antotantarataasy ny mikasikasika anareo izay andray anjara amin'izany dia etiko dia efa miraky sahady antsika vehivavy rehetrarehetra zay vehivavy afrikana ny vehivavy eto amin'ny faritra Boeny itsika dia manana andraikitra anjara andraikitra eo amin'izay fampandrosoana ny faritra misy antsika izay dia alao hery
eketsika mandalo fasahiranana isika faraka ny fomba fiteny manampahaizana izay hoe hoe chaque difficulté rencontrée doit être occasion pour un nouvel progrès izany hoe tokony afahantsika mandroso izany hoe na dia mandalo sarotra tsika zao fandaotsika ijery iarahantsika hoe inona ny vaaolana afahantsika mivoatra afahantsika n'izany hoe maleo tena izany vehivavy izany mizaka tena izany vehivavy izany a araka n'ilay aloha hevitra mba hahafahantsika mampandroso an'ity faritra voeny ity ka eto izany a dia vonina izahay mafoby faritra ampony miandry anareo amin'ilay fifaninanana ka araka ny ohatra ny hoe fifaninanana efa nataoko ta mois de l'enfance zao tsy hijery anareo fotsiny na dia hoe mbola tsy holany any amin'ny national ary nareo a dia hijery anareo izahay eto amin'ny fobeparitra ny boeny eto mahazonga moa izany amin'ilay fifaninana ho an'izay meilleur produit izay ho an'izay hohanina vokatra miendrika izany a dia raisinay hojerenay akaiky satria anaky telo no alefa any amin'ny national ray moly amin'ilay sehatra izy ray raisaka any amin'ny sehatra anaky telo resana teo dia eto izany dia manentana ary mirary sosahady ho antsika vehivavy rehetrarehetra fa isika dia mavita azy a isika dia afaka hampandroso an'ity faritra misy antsika ty mankasitraka tompoko eny ary tapitra ny fotoanantsika isaorantsika ny avy amin'ny sampandrara ny mponina eto boeny nahitana ny tale eo anivon'ny sampandrara io ramatoa rakotobe ivona lucien sy ny fikambanam-behivavy ny komitebehivavy ny valo marsa ny filohany zany ka BOTM zany ny vahiny teto ramatoa saholy ary soa roland rarosoa tompoko rarosoany vehivavy rehetra ihany koa misy ny filazana efa vonona tonga eto amin'ny ity fotoany fampalalam-baovao ty hovakitsika ny filazana rehefa avy eo toizantsika amin'ny fanadiadiana manaraka indray filazana manjoa jeremia toko fasivy ambe fapolo andiny fahairaika ambiny folo ilaozy ny zanaka ho kamboty fa izao no hamelona azy aroka izao no hitokihany vadinao mpitondra tena amen amin'ny alahelo lehibe no ilazana sy ampandrenesana anareo havana sy namana fa nodimandry anio faraika amin'ny telopolo jolay roapolo sy roa arivo ny ava malalanay rakotina andrasana tiana filibert na itiana pakasary na koa monsieur tiana prof de matematika taloha tao amin'ny montfort saint gabriel nodimandry izy teo amin'ny fahavalo amin'ny dimapolo taonana izao namela kamboty efatra mianada ny razana dia ao an-tranony lo 0105 03 01 androva mahajanga ary ny manao ny filazany dia ny vadina velany fanjatiana marcela sy ny zanany rakotina andrasana tiana loïka rakotina andrasana eritiana mario rasoa ary malala mamitiana ivana rasoa ary malala faratiana liana ary ny fianakaviana rehetra koa ialana tsiny amin'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra saotra tompoko tianao arafesina ve ny tôlina ao aminao ao amin'kankeriso misy loko natokana ho an'ny tôlina marika safira misy loko marobe afaka hisafidiananao andokoana ny tôlinanao raha ividy ianao dia misy ny boîte de 4 kilo 25 kilo misy ihany koa ny loko andokoana solaitra be na ny tableau boîte de 1 kilo maintsy sy maintso mitady lasura ve ianao misy tavangana 1 litre amin'ny loko isan-karazany ao amin'kankeriso ary mitady enduit ve ianao misy enduit de 10 kilo ao amin'ny kankahiriso miaraka amin'ny kankahiriso voaloko izay tianao lokoana mahazo toa mividy sy mampiasa kankahiriso le plaisir de construire Beep. Vaovao avy any anivon'ny zandarmaria pirenena ity fanadidiana manaraka izay hoarahantsika ity mandalo eto mahajanga ny komandy ny zandarmaria pirenena amin'izao daty ny zoma raiky amin'ny telopolo jolay izao namangy sy nitondra fitaovana ho an'ireo zandary eto mahajanga izy amin'izao fandalovany eto amintsika izao araka ity fanadiadiana hoentiny judit rakoto vao ity tsy maintsy arovana ny an'ireo zandary
ahafahan'izy ireo miaro ny vahoaka sy ny fananany. Fitaovana isan-karazany entin'ireo zandary ireo eto Mahajanga manatanteraka ny asany amin'izao fisian'ny coronavirus izao no natolotra ny komandin'ny zandary merim-pirenena eto Madagasikara anio zomarika amin'ny 30 Jolay maraina teo. Dia tahaka an'izao zany tsara ny manamarika fa tsy hoe voateto Mahajanga akory no natao. Efa nisy fotoana ny nidinanay tany amin'ny lalam-pirenena fahafito dia nanaovana tahaka izao vao herinandro lasa zay nidina tany amin'ny lalam-pirenena faharoa sy ny lalam-pirenena fahaefatra amby efapolo hatrany Ambatondrazaka. Nisy ihany koa ny fitondrana n'ilay fitaovana tahaka an'izao ary ny fanentanana indrindraindrindra moa ny tena zava-dehibe satria fantatrareo tsara fa ny ato amin'ny fitandronany filaminana zany dia tsy mba isan'ireo homena alalana hiboko fa vao maika kosa tsy maintsy midina eny an-kianja amin'ny fitandronany filaminana. Natao ireo fanomezana fitaovanareo zany mba hamporosihana ny zandary hiaro tena araka izay azo atao satria araka ny efa nazavaina teo ny fitandremana, ny fanajana ireo hietsika fisakanana rehetra, ny fitondrana ny aro vava, ny fampiasana ny fanadiovan-tanana sy ny sisa zany dia efa azo antoka sady mampijanona ny fipartahan'ilay tsy mikaretina ary dia nentina zany ireo mba hamporosihana ny zandary hanajana izay fiarovan-tena izay. Marina fa tsy hahavita taona akory ireo fa ny fahitana azy kosa zany dia mba ilazana amin'ny zandary eny an-tsehatra fa ny fibaikoana sy ny sekretarim-panjakana tsy hoe mijery fotsiny an'zareo akory fa dia manampy arak'izay azo atao. Efa maro ireo zandary mitondra ny tsimokaretina coronavirus manerana ny Madagasikara ary anisan'izany koa ny eto Mahajanga raha ny fanazavany komandin'ny zandary miripirenena eto Madagasikara ihany. Misy tranga vitsivitsy zany mahazo ary nahitsika eto Mahajanga ary zany zao dia misy tratra n'ilay tsimokaretina ihany koa raha ny eto angamba raha tsy diso enina na fito zany izay no tena hoe efa fantatra fa pozitif kanefa moa na izana tsy zany zany atreto aloha tsy mbola misy an'ilay atao hoe forme grave zany ireo izay tratra ireo na ny any amin'ny faritany hafa zany misy tena misy fa atreto zany aloha isaoran'Andriamanitra fa ireo izay anactivité zany zao dia mbola lay ka anakiray tao Antananarivo nakasika an'ilay jeneraly anakiray ny any iny ihany aloha atreto no atao hoe tena hoe nampalahelo fa ny akoatra izay zany dia mbola olona ao anatin'ny fitsaboana daholo zany ireo na ny any amin'ny sekoly any Ambositra na ny any amin'ny sekoly any Moramanga na ny any amin'ny faritany isan-karazany zany dia tsy misy hoe zavatra mampiahy akory fa dia mbola ao anatin'ny fitsaboana ary eritreretina fa hahazo fasitranana. Sady manampy amin'ny fiarovana ny fiparitahany tsimokaretina coronavirus no mbola miaro amin'ny tsy fandriam-pahalemana ihany koa ireo zandary ireo raha ny fanazavana. Eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray nisy ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny vovondrano vovo manara-penitra tao amin'ny fokontany ny tanam-boasao tema tao amin'ny vakiparitra fahatelo moa no nanaovana an'izay vovo izay omaly ny fitokanana araka nefa nambara teo izay anotary ny filohan'ny fikambanana hanjary raha ty izay tari ny afakandro Kristian izany izy moa no filoham-panorona n'izay fikambanana hanjary raha ty izay teny toerana Judith Rakotovao niatrika ny lanonana tsotsotra izay natao tamin'ny fitokanana nyity vovondrano ity. Nahazo ny anjarany indray ny eto amin'ny vakiparitra fahatelo fokontany tanam-boasao tema eto Mahajanga. Vovo misy rano fisotro madio manaraka ny fenitra mahavovo azy no natolotra ny fikambanana anjara aty ho an'ny fokon'olona eto. Faly ny olona fa nahazo aina nahazo rano izay nampijaly azy ireo hatramin'izay. Isaorana anao mba nitsidika an'ity fokontaninay ianao zany voalohany amin'izyty 2020 mba nijerijery ity fokontany tena faly zahay tonga anao namorony zavatra gedabe taminay ity. Ity zavatra vovo ilainay vahoaka eto zay eto tegna mila rano zay somary ambanimbany tanàgna fa faly zay ravo. Misaotra anareo nahavita n'ity ranonay ity da faly ay aminazy ity azo rano madio. Faly aminareo ananareo nagnamboatra an'io vovonay io faly zahay iay fianakavia eto aby
saotra tompoko. Ankehitriny moa dia tonga ilay fitenenana manao hoe manome rano, manome aina. Ka noho izany dia isorako, isoranay lehibe, voalohany indrindra angamba ilay nahary, ilay nampiso ny omaly, ilay tompony anio ary ilay mpandahatra ny ampitso. Isoranay lalandava izy indrindra fa noho ny mbola nampisiny olona eto an-tany afaka mitsinjo mijery ny namany indrindra amin'ny fahasahiranana. Ka noho izany manaraka dia isorako eto ihany koa indrindraindrindra ny fikambanana anjary raty izay taritiny anjematoa afakanjo kristian izay hita fa tena manao ny aintsy io zavatra to koa amin'ny fifampitojoana fifampitsinjovana ny amin'ny ara-tsosialy. Raha tena toko précisé zany ley de ny fanamboarana vovo. Misaotra besaka anareo prezida isany e, faly zay ravo finavita rano de sisony raha manahirana fa koatran'izay de mbola omisy amin'ny manaraka. Misaotra besaka anareo tompoko, tsy mahay miteny boka aho endrinareo ty fa atao fohifohika avao hoany. Misaotra anao fa anjary raha tika. Amin'ny asa soa ataony rehetra, mitady fanampiana amin'ireo mpiara-miasa aminy any ivelan'ny Madagasikara hiafakandro kristian ary atolony ho an'ny fikambanana anjary raha ty izany ho fanampiana ny mpiarabelona eto Mahajanga sy ato anatin'ny faritra Boeny. Amin'ny kapobeny zany mitohy izay fametrahany an'izay fotodrafitrasa fametrahana rano fisotro madio eto atapotanana Mahajanga zay. Antanjona izay fa mazava moa de hoe fanatratrarana an'izay fametrahana an'izay projet izay zany eto atapotanana ny Mahajanga amin'ity taona ity. Zay moa zany nosafidianay ny fokotanyny sotema secteur 3 zany amin'izao fotoan'izao. Efa be dia be no vitanay ato sotema nefa tsy manakana zany ampitomboana ireo toerana zay mbola tsy misy. Fa ny afatra atao zany tsy ho an'ny sotema ihany fa ho an'ny rehetrarehetra zany nahazo an'izay rano fisotro madio zay dia ny fikojakojana ny fitandrovana an'ireo fanomezanareo mba ateza zany ary ho afaka ho ampiasaintsika mandrakizay mandrakizay zay zany ny tanjona. Satria arakaraka ny fahatsarany zany no mampateza azy ihany koa. De eto moa zany mandrisika ny olom-pirenena tsirairay zany mba hikambana ao anatin'ny fikambanana anjara raha ty satria ny tanjona zany dia ny ahafahany ny olona rehetra any amin'ny fokontany zany mandray anjara zany andraikitra amin'ny fampandrosoana ny fokontany misy azy. Ny fikambanana anjara raha ty zany tsy mizara rano fisotro madio ihany fa be dia be ny zavatra tianay atao mitovy amin'ny resaka dispensaire, resaka pompe jeton zany izay amena zany antsika rehetrarehetra mikambana zany dia mba hikarakarantsika sosialytsika mba hialana amin'ity resaka ameo lava ty zany amin'ny fanjakana izay indraindray manadino antsika ka mba hanjarantsika zany mandray an-tanana zany ny fampandrosoana zany amin'ny sektera izay misy antsika. Ny alaka misy 30 Jolay tolakandro no nanaovana ny fitokanana an'ity vovo misy rano fisotro madio eto amin'ny vakiparitra fahatelo fokontany Tanambao Sotema ity. Eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana izay misy fifandraisana eo amin'ny lafin'ny fahasalamana ihany moa izy ity amin'izao famena ara-pahasalamana eto Madagasikara izao. Ho antsika eto Mahajanga eo amin'ny zotra regional no asiana resaka amin'n'ity fanadiadiana izay hoarahantsika miaraka amin'ny krepeandrean-jafy ity. Raha ny fantatra dia nisy ny ora fepotoana izay ahafahan'ireo fiara miditra ny eto Mahajanga. Aorian'izay ora voatondro izay dia tsy maintsy mandray fanapaha-kevitra ny tompony andraikitra mijanona ireo fiara eo anivon'izay zotra regional izay tsy miditra eto amin'n'ity tanàna ny Mahajanga ity. Manoloana an'izay zava-misy izay misy fanadiadiana nataon'ny mpanao gazety krepeandrean-jafy mitatitra ny vaovao. Eto amin'ny barazy sanitaira Belobaka no hitantsika ankehitriny ireto fiara mpitatitra olona eo amin'ny sehatra regionaly ireto dia tsy afaka niditra ny tanàna ny Mahajanga intsony taoriana ny tamin'ny folora maraina. Izy ireo anefa izay miainga avy any amin'ny toerana ny alany tahaka ny Marovoay, Andranomamy, Andranofasika ary Ambondromamy sy Ambovondramanesy. Tsy hitafiditra intsony izy ireo noho ny lalàna napetraky ny CCO fa izay tarany amin'ny folora maraina dia tsy afaka miditra ny renivohitra intsony. Ny mpitandro ny filaminana moa dia manatanteraka ny asany antsakany sy andavany araky ny baiko napetraky ny CCO. Velotarena arak'izany ireo mpitatitra
taxi zany ihany koa ireo mpanagombokatra. Zao le olana hoe tazomina ilay taxi boro zany tsy hiditra ty amin'ny mihoatra ny amin'ny folo. Nefa izao ireo taxi boro tsika zao amin'ny firy efa andro ariva fa maty masoandro tsy mihoatra ny roa folo angamba ireo, tsy mihoatra ny folo ireo. Nefany zareo fourgona ranjoronay teto efa misy ho adiny ray zay efa ho roapolo angamba ireo tômôbila mihitra avy any Antananarivo, avy any tsy fantatro zay vinao roapolo mihoatra ireo mihiditra. Ka tsy ireny ve no tena atahorana amin'ny le valana aretina fa sy le regional avy eto Amboromalatsy avy eo Marovoisy eo Mandrano Fasika. Nefa ireo tsy ohatrany hoe sazany zany le zavatra miatra amin'ireo fa tsy fanakanana aretina eo. Nareo ve fanahiny hoe tsy maintsy miditra eto amin'ny folo na mivoaka amin'ny folo eto Madagasikara? Androany zay vao nafantatra an'izay. Androany zay vao fantatra. Fa zay moa zany tany foana fa sinaraka le tsisy communication ianay tany. Fa androany nafantatra hoe raha voadilany amin'ny folo tsy mahazo miditra ny mazengany regional. Regional midika regional tsy olona avy any Antananarivo ary ireo tsisy regional ireo fa tsisy olona soa anatin'ireo tômôbila ireo fa tômôbila sisa hitanareo ireo. Fa le olona nandeha tongotra? Nolona efa lasa nandeha tongotra nandeha bus sasa. Sofera sy sofera tompony olona hitana vitsivitsy. Tamin'ny firy zany nareo no tonga toto? Tamin'ny roa ambin'ny folo sasany teo. Misy tamin'ny ray. Mifampiraraha tamin'ny mpitandro filaminana ve nareo? Tonga de baiko fotsiny tsy mahazo miditra de ijaly zahay fa rango tamin'ny firy zahay teto raha tondrasa aeto biby rango tamin'ny ray zahay teto raha tondrasa aeto biby izy eo fa misy maty hinaneo fa maro ty maty ama izy eo e fa tsy hita aito marigna ama fa fanjakana aloha de magnaraka foana zahay nefa zahay tijaly aita andeha iala amin'ny tragno ay matognany iala ay tsy hihinana ay hany eto zahay eto tsy mihinankany mihitsy zahay hinana fa eto io biby andesy ay zao fa maro maty aminazy eto zahay karaha lera eto foana jusqu'a mparandragny io miala maina da sisy ay tômôbily da eo ay amin'ny tolany fiarinina io rango tatoandy jusqu'i jeo dia io aka ino hany anay ty aveza zao nao boka sarano ay ka nangalany mitanjany fasitagna da mbola io ozy tavela io. Ny fiara rehetra miditra ny Majanga dia mendrahana fanafody avokoa teto. Ankoatr'izay efa mihatra neto ny ambulansy na ny fiara mitondra marary raha toa ka tsapan'ireo mpitsabo eto fa misy tsy de salama loatra ny olona miazo any renivohitry Majanga na ihany koa raha mihoatra ny 8 amby 30 ny maripana ny olona iray dia tsy maintsy aterina avy hatrany amin'ny hôpitaly mandray ny marary eto amintsika. Ny fanontaniana nipetraka teto dia ny manao hoe ny fiara ve no mitondra ny valanaretina coronavirus miditra ny Majanga sa ny olona tao anatiny? Raha ny zavatra nita teto mantsy tsy nisy olona intsony ireo fiara ireo, izany hoe tafiditra ny renivohitra teto Majanga soamantsara ireo olona ireo tamin'ny alalan'ny dia tongotra. Zay zany ny zava-misy eto Mahajanga ny eny amin'iny barrage sanitaire iny fanapa-kevitra zay andraisina avy eo anivon'ny CRC Oboeny moa no niteraka an'izay rehetrarehetra izay fa averina amintsika ny famakina ny filazana de toizantsika amin'ny fanadiadiana hafa indray rehefa avy eo ny vaovao eto amin'ny radio tele anakay. Filazana manjoa Jeremia 7:13. Ilaozy ny zanaka ho kamboty fa izao no hamelona azy, aroka izao no hitokihan'ny vadinao mpitondra tena. Amen. Amin'ny alahelo lehibe no ilazana sy ampandrenesana anareo havana sy namana fa nodimandry anio fa 13 July 2024 ny ava malalanay rakotinandrasana Tina Philbert na Itina Pakasary na koa Monsieur Tina prof de matematika taloha tao amin'ny Montfort Saint Gabriel. Nodimandry izy teo amin'ny 50 taonany izao namela kamboty efatra mianada. Ny razana dia ao an-tranony lo 0105-03-01 Androva Mahajanga ary ny manao ny filazany dia ny vadina velany Fanjatiana Marcela sy ny zanany rakotinandrasana Tina Loïc rakotinandrasana Ertina Mario Rasoa ary malala Mamitina Ivana, Rasoa ary malala Faratina Liana ary ny fianakaviana rehetra. Koa ialana tsiny amin'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra saotra tompoko.
Chéri, efa tokona na voloko an-trano amin'izay tsika, jereo rehefa tena ratsy misy ny trano. Sahona. Eoa, marina mihitsy izany, fa aiza tsika ijery loko. Amin'ny fimba somme. Misy tsara mahandro. Nao tsika dia any mahita azy. Mety aminao ve ty? Tsy tiako. Ary ty? Tsisy tiako. Efa misy amin'ny plasa hafa any jiaby ireo. Reto mbola misy hafa afaka nisafidananao, madama. Mbola tsisy tiako e. Zahay koa manana machine professionnelle, afaka manamboatra loko. Zahay tadiavinareo. Zany e, za manana loko tiako. Vitanareo ty? Eoa, ndaofa ataotsika. Tena tafavoaka mihitsy e. Ok. Raha mikomandy zay zany zao. Tsapaka herinandro na tapapolena vao vita. Firy mikomandinareo? Rehefa avy eo ihany dia vita. Rehefa avy eo ihany dia vita, tonga dia ataovy 50 bidon. Ao, vita loko tsara tsy antsika chéri e. Merci. Corona, maître tsainka aloha. Dady loko amin'izay tianao ianao. Vita aingana nefa mateza. Fimba somme ny vahaolana. Fimba somme, le prix, le choix, la qualité. Eo amin'ny tontolo ny finoana kosa indray, zoma raika amin'ny 30 jolay, anio no anamariana ny Eid al-Adha na ny Eid be ny fahalalan'ny maro azy amin'ity andro raika amin'ny 30 jolay ity zany no ankalazana an'izay. Noho ny fisian'ny famena ara-pahasalamana eto Madagasikara sy ny fanapa-kevitra izay noraisin'ny Serso Boenmo dia tsy misy ny moske izay misokatra amin'ity andro zoma ity, ka misy ny fanadiadiana fanampanazavana mikasika an'izay zava-mitranga izay, miaraka amin'ny Judith Rakotovao. Samy nanao fetiny Eid be isa-tokantrano ny mpino silamo eto Mahajanga amin'ity zoma raika amin'ny 30 jolay ity. Maro tamin'izy ireo ny nifanatona samy fianakaviana nanatanteraka fotoam-pivavahana ho marika izany fetiny Eid be izany, atao anatiny izao amehana ara-pahasalamana sy ny fiarovana mba tsy hiparitahany tsy mikaretina koronavirus izao. Nisy ihany koa ny fizarana hena tamin'ireo biby fiompy izay novonoana izay nampiavaka nyity Eid be ity tamin'ny Eid famaranana ny fotoana izay nanaovana ny Ramadan farany iny. Androany izany antsoina hoe Eid al-Adha, raha ohatra tari amin'ny Ramadan Eid al-Fitr, fetin'ny famahana. Al-Adha midika sorona, izany hoe androany zany anisany iray amin'ny fanompoana lehibe izay itadiavany ireo mpino, ireo mpanompony ilenahary, fanakekazana eo anatrehan'ny tompon'izy ireo ny fandavoana biby, izany hoe ny fanaovana ny sorona iray amin'ny fanompoana lehibe tanterahan'ny mpino rehetra maneran-tany. Ary toraka izany mandray anjara amin'izany ireo mpino maro eto Mahajanga amin'ny izao fotoana izao. Biby sorona izay tapahana ho an'ny anatin'ny tokantrano, zaraina amin'ireo manodidina, omena ny mahantra, izany hoe izy samy fanompoana, iarana mifaly, iarana koa mifampitsinjo eo anivon'ny fiarahamonina, ka samby agnatin'ny hafaliana avokoa ny mpino rehetra. Fa manoloana ity aretina coronavirus izay miparitaka eran-tany, voafetra ireo olona izay nagnano hajy tamin'ity taona ity, ary ireo izay efa agnatin'ny territoire d'Arabie Saoudite no nahazo an'izany chance, na ireo saoudianina mponina tompon-tanàna, na ireo izay mipetraka avy ivelany fa monina any Arabie Saoudite, ireo no nomena anjara fa ivelany Arabie Saoudite iray manontolo dia tsy nandray anjara amin'ny izany. Manoloana ny fety kosa eto amintsika Madagasikara moa dia tena mbola anatiny izany feno any ara-pahasalamana izay. Eto Mahajanga moa dia araka efa ihenintsika rehetra fa nidina avokoa ny moskrin rehetra. Na dia zany aza, afaliana moa dia mipetraka ihany na anatin'izany atereny amin'izany fitsapana napetraka ny zagnahary zany, ka
ka mifamorivory aby ny rehetra amin'ny izay mety toerana ivorivoriany zareo amin'ny tokantrano zareo nanangana izany fivavahana ny talao amin'ny tompon'izao tontolo izao ary nangataka ho any azy ireo ho an'ny fianakaviananaizy ireo ary ho an'ny firenena ihany koa mba ho afaka amin'ny izao areti mandoza izao ny rehetra ary koa ny tananantsika ka idy mobaraka ho an'ny rehetra fety ho feny fahasavana any izao fety izao ho an'ny rehetra ny katona avokoa araka izany ireo moskriny rehetra teto atapitanàna ny Mahajanga araka ny fepetra izay napetraka ny CRC oboeny atao anatin'izao fiarovana amin'ny tsiparitany tsimokaretina coronavirus izao. Vaovao avy any anivon'ny fokontanin'ny ambomandamina eo amin'ny pejin'ny tsifandriam-pahalemana miaina ao anatin'ny lafiny tsifandriam-pahalemana ny vahoaka izay mipetraka ao amin'ny fokontanin'ny ambomandamina amin'izao fotoana izao. Raha tsy aivina moa ny vaovao izay narahantsika teo dia tao amin'ny fokontanin'ny ambomandamina indrindra no nahitana niny famonoana niny ankizy vavikely fito taona izay nandeha tamin'ny vaovao teo indy. Krepera Andrianjafy no mitatitra ny zava-misy amin'izay apejiny tsy fandriam-pahalemana ao ambohimandamina izay. Tsy mandry fahalemana ny fokontany ambohimandamina tamin'ny herinandro lasiny ny refidrefitra ny poabasy tao an-toerany izay nanaitra reponina teo amin'ny manodidina izany. Tsy voasamban'io fa matetika hoy hatrany ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo tanora ao amin'ny fokontany ambohimandamina. Ankoatr'izay moa manginy fotsiny ny vakitrano ny alaboty izay mitranga ato amin'nyity fokontany ity. Aty amin'ny faritra ambomandamina dia raha malala ny tsy fandriam-pahalemana aty vo tamin'ny fakomaly zao a dia nisy poabasy taty amin'ny kartena ambomandamina izay tsy mahampandry fahalemana ny mponina any ambomandamina eto atapitanàna ny Mahajanga. Ny antso avy ataonay amin'ny manam-pahefana eto an-toerana indrindra itsika eto amin'ny faritra Boeny mba jerevo re tompoko ny vahoaka malagasy fa tsy mandry fahalemana izahay. Dia raha antsika malala ankehitriny fa tsy ny COVID-19 ary araka ny teneniko teo no fahavaloraisana fa eo ihany koa ny fandriam-pahalemana izay tokony ho jerena akaiky satria mampalahelo ny mahazo ny vahoaka madinika hoe andeha hiasa anao miverina anao tonga dia zanaka anao maty no mitsena anao. Mba hetrereto an-tsaina raha mikatsika ny zany zavatra zany mitrange ka dia manao antsoavy reo tompo mba vahanareo amin'izay io resaka tsy fandriam-pahalemana fa io foana ny problema antsika eto amin'ny tany sy ny firenena. Zay olona avy eo dia miteny hoe ho vava io fandriam-pahalemana io tsy hoela dia ho vahantsika io nefa atramin'izao misy ny tranga maro isan-karazany resaka tsy fandriam-pahalemana foana ny fahavalotsika. Tsy mety lasa io nefa antsika miteny hoe ho vavantsika io. Eo reto mba mangataka zay tena mivahao ary manao antsoavo amin'ireo manam-pahefana koa mba hiantso le fiaramonim-pirenena resao zay dia vonay fanometanina indrindra amin'ny monsieur le gouverneur zay vo fiteny voatsela zany afaka amin'ny fanometanina antsika fa atsovy zay ny tsy voantso ahoana ary fomba hanomezana an-tanina le zavatra ho hanomezana an-tanina ary tsy fantatra io inona le zavatra atao fa dia famoretana tsy maintsy atao tonga dia hoe ibaiko zay foana le raha baiko anenenay baiko zao fa aizoko hoe mahavovahan'le olana vely raha mahavovahan'le problema. Miantso ny mpitandro ny filaminana arak'izany ny mponina eto amin'ny fokontany ambohimandamina mba hidina ifotony hijery akaiky ny zava-misy iaina ny vahoaka. Toa zary lasa variana amin'ny hetsika fiarovana ny valanaretina coronavirus mantsy ny ankamaroan'izy ireo ankehitriny hoy hatrany ny fanazavan'ireo mponina ka zary lasa anjorom-bala indray ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Velotarena ihany koa ny mponina ao amin'ny fokontany antany malandy amin'izao fotoana izao satria mirongatra izay resaka ady tany izay. Misy ny olona izay maka ny tany ho an'ny vahoaka mipetraka amin'n'ity fokontany antany malandy ity. Teny an-toerana Krepera Andrianjafy mitatitra ny vaovao fanadidiana mikasika an'izay zava-misy eo amin'ny raharaha ady tany ao antany malandy izay. Eo ampikarakarana ny tanin'izy ireo tanteraka ankehitriny ny mponina eto amin'ny fokontany tany malandy avaratra. Ankehitriny nisy anefa andian'olona tsotra iray nilaza fa tafiditra ao anatin'ny tany reto mponina ireto ny ampanontaniny. Nidina teto ny tompona andraikitra iray nitondra ny taratasy izay taratasy lazay ny reto mponina amin'ny fokontany antany malandy avaratra reto fa mifanipaka tanteraka ny taratasy voalaza satria amin'izy ireo mantsy
antany malandy avaratra dia atao anatin'ny commune ambonivohitry Mahajanga. Ilay taratasy naseho azy ireo anefa ao amin'ny commune Mahajanga faharoa. Tsy mifanaraka zany le sary nentina teto aminay hoe karatany nanaovana asinasio sy nanaovanareo constatation de avy eo misy anaran'olona maromaro voatonona tao a resaka asinasio or tsy misy olo atao anatin'le rafitra misy anay afa-tsy ny anankiray de ny président anay ao anaty fikambana zanak'androa izay tsy eto toerana ary efa tsy teto ela be nefa inona idiriny amin'ny resaka ty le taratasy ka ile karatany nandesin'le olona ny jitsoboka tany karatany amin'ny Mahajanga tany ty place ty Mahajanga un de zahay vahoaka zany tena gaga mihitsy hoe taratasy tsy tokony aty zany le tokony ny adresy andesin'ny olo reny andeha aty ny taratasy iny fa tokony sao de mba adresy any amin'ny tanàna hafa any sao de tokony any amin'ny Mahajanga be nandana fa tsy aty Mahajanga un fa zahay vahoaka de tsy afaka hiala amin'ny placena eto le toerana izay lazainjareo agnatin'le tany anananjan'le karatany tsy agnatin'ny tany okipene fonolo ka eto zahay de manohitry tanteraka amin'ny fahatongavanjareo ndeha agnano taratasy reconnaissance raha ho toa ka mijapaka amin'ny toerana efa nanaovany fonolona mise en valeur de efa hitanareo moa regny tragno le voly tragno mandeha manjato ny voly be dia be hitanareo eto ka le toerana misy anay tompoko tsy tianay ikitina fa le misy mise en valeur anjareo agnatin'ny taratasy tirendro tianay ikitinjareo ka manohitra tanteraka zay mba tsy hijabaka amin'ny toerana okipene fonolona. Ho an'ireo tovahoaka voakasika amin'ny mety akan'olona tsotra ny tanin'izy ireo rety dia tsotra ny resaka, mila taratasy mazava izy ireo ary tsy manaiky ny kitihana ny tany zay efa nataon'izy ireo mainty molaly hatramin'izay. Iverenantsika ny famakina ny filazana zay voaray. Filazana manjoa Jeremia toko fasivy ambe fapolo andiny fa iraiky ambiny folo. Ilaozy ny zanaka ho kamboty fa izao no amelona azy ary aoka izao no hitokihany vadinao mpitondra tena. Amen. Amin'ny alahelo lehibe no ilazana sy ampandrenesana anareo havana sy namana fa nodimandry anio fa raika amin'ny telopolo jolay roapolo sy roa arivo ny ava malalanay rakotinandrasana Tina Philbert na Itina Pakasary na koa Monsieur Tina prof de matematika taloha tao amin'ny Montfort Saint Gabriel. Nodimandry izy teo amin'ny fahavalo amin'ny dimapolo taonany izao namela kamboty efatra mianada. Ny razana dia ao an-tranony lo 0105-03-01 Androva Mahajanga ary ny manao ny filazany dia ny vadina velany Fanjatiana Marcela sy ny zanany rakotinandrasana Tina Loïc rakotinandrasana Ertina Mario Rasoa ary malala Mamitina Ivana Rasoa ary malala Faratina Liana ary ny fianakaviana rehetra koa ialana tsiny amin'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra sotra tompoko. Zoma faraiky amin'ny telopolo ny volana jolay roapolo sy roa arivo tapitra ny vaovao teto amin'ny radio tele anakay tamin'nyity antoandro ity. Misaorana anao zay nanaraka hatramin'ny farany ny fotoanantsika ary mankasitraka ihany koa ndreo namanam-piara-miasa ny mpanao gazety sy ny teknisiana zay nanampy ka nahafahana nanolotra nyireny antsipiriam-baovao teo ireny. Mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika mianakavy fotoana metrako ny veloma andrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lahy sy tompoko vavy. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? Azafady koa frera, toerana aiza mataonao sary ity? Eo amin'ny fibasomy eo io. Tao nividianako fitaovana, nananganako tranoko. Vita tsara tranoko io ao. Milamina zazo, satria tanteraka ny fikasako. Sarotra aby nitady fitaovana nilaina tamin'izany. Hitako tao ny fibasomy matao aby izy tiaby. Quincaillerie Fibasomy Mahajanga Bay, profitez de son service de qualité. Vous
Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.